Amarantsika ny baolina kitra dia hoetsy amin'ny kianjan'ny Sabotsinamena isika tournoi firaisankina izay karakarain'ny fikambanana mpikitra eny Sabotsinamena. Nitohy ny lalao ary tojo faharesena ny ekipan'ny Chemino Omaly Sabotsy teo amin'izany fifaninanana izany eo anaratsika ao anatin'ity fanadidinity izay zava-nisy teny amin'ny kianjan'ny Sabotsinamena izay. Lalao telo ny vita ho an'ny Chemino, fandresena roa ary faharesena iray ao anatin'ity fifaninanana ity. Fandresena roa sy faharesena iray no azon'ny ekipan'ny Chemino Madarel izay nametraka azo eo amin'ny laharana faharovonjimaiky amin'ny tournoi firaisankina taranja baolina kitra sokajokony izay karakarain'ny fikambanana mpikitra etsy Sabotsinamena. Omaly Sabotsy dia resin'ny KFA manao akanjo fotsy tamin'isa rainohatra ny Chemino manao akanjo mena. Raha nendry taloha tamin'ny ankapobeny dia azo lazaina ho ny fandanja ny lalao an'ny rotota. Teo amin'ny fizara-potoana voalohany dia nisaraka tsala samy tsy nisy ny tokony rotota. Teo amin'ny fidirana faharoa dia ny famaliana tanteraka ny fanafiana saingy tany minitra fa 5:17 dia nahatafiditra baolina tokana ny batan'ny fandresena ny KFA rehefa nisy ny tandrevaka teo amin'ny vodilaharan'ny Chemino. Lesoka ho an'ny Chemino tamin'ity lalao ity ny tsy fahampian'ireo mpilalao tompotoerana tonga niatrika any lalao ka saika nanana olona teo amin'ny fampidiram-baolina izy ireo. Ain'ny KFA no nanaraotra izany ka hita ho nanatombo izy ireo teo amin'ny isan'ny baolina saika tafiditra tamin'ity fionana ity. Azatelina, azatelina!